Ity vidéo ity miverina 1600 foana mba ok izay hoa. Ho an'ny lehilahy mpanaratsy sarimbavy, mpanaratsy pelaka, tsy misy tokony hampilingilingy an'elah hampiasa ilay lavaka any aoriana madama elah ary tsy tia pelaka ko ataon'elah inona ah lavaka any aoriana. Aza mihatsara velatsihy izany. Dia fanazavana ny ataoko a, anjaran'ny tsirairay ny mandinika. Ianao no mizaka ny vokatry ny ataonao fa tsy ilay hoe fanazavana akory. Ho lazaiko ny lafy tsara sy ny lafy ratsiny hoe inona no tokony atao dia anjaran'ny tsirairay. Amin'ny ankapobeny ny lehilahy manambady lehilahy dia ilay lavaka any aoriana no ampiasaina. Izay ilay izy. Misy ny kilalao afaka vidiana manadio aleza satria lasa maisatra be io raha ohatra ka hoe iny ilay maina be iny no atao ary ambonin'izay ihany koa marary ilay izy. Hiteraka aretina ihany koa fa maro izao ny kapaoty ampiasaina ny kapaoty. Inona ary ny voka-dratsiny e? Ianao rehefa poritra dia tsy maintsy ianao mandeha haingana satria mipiritsaka haingana io tay boretaka io. Raha tsy mandeha haingana ianao, misy izao ny sasany koa lasa manao course satria tsy inona noho izay ilay zatra mampiasa an'io izay. Nisy fanontaniana nipetraka tanaty message tany hoe Oracle composé dia ahoana afaka alefa afaka alefa any ve ilay ranon'aina? Tsisy olana ange ilay rano ranon'aina, angamba ianao ho bevohoka ary amin'ny lalan-jaza no maha bevohoka. Mitovy an'ilay hoe nisy fanontaniana nametraka indray hoe ary tena afaka indray andro, afaka indroa andro, afaka adiny iray ohatran'ny mbola misy tsiranoka mivoaka ihany sao dia mba tsy rariny ilay ranon'aina an-dramose nivoaka iny ka iny ange tsy voatery hoe ho lasa zazakely daholo e! Anankiray ihany no tafahoana amin'ny atodin'ny vehivavy hoe iny lasa zazakely fa ny ankoatr'izay tsy maintsy maty dia avy eo mivoaka tsikelikely avy eo madikidiky madama ka raha ary amin'ny lavaka ary aoriana ary koa ny ampiasainareo dia tsy maintsy mivoaka tsikelikely iny avy eo fa zay ny olana Ianao raha ohatra zatra mampiasa ka any amin'ny lavaka any aoriana any dia ho hitanao tsara fa tsy maintsy poritra te hikaka haingana ianao dia mandeha haingana raha tsy izany mangery pataloha. Olana, angatra. Ny atao hoe angatra dia syphilis, gonorrhea, chlamydia, ireo olana momba ny aretina momba fiarahan'olon-droa. Misy karazany ilay izy izany fa tsy hoe syphilis ihany akory. Dia ireny anisany olana satria tsinona iny tay ange loto avy ato amin'ny vatantsika e! Ny dikan'izay izany dia mila mitandrina isika raha hoe mampiasa an'ilay izy dia tsy azo atao ihany koa mba ho fiarovana ny fahasalamana. Izay izany an, mora tratran'ny angatra ianao raha mampiasa any aoriana any ary raha mampirafy ihany koa ianao, be dia be ny kapaoty, mora ny kapaoty, ampiasaina ny kapaoty. Olan'ny vehivavy ihany koa, Raha ohatra efa hoe mampiasa ilay lalan-jaza ianareo mandritry ny ady saritaka ao dia ilay lalan-jaza ihany no atao, pa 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 pa, lalan-jaza hatramin'ny farany. Fa tsy hoe lalan-jaza izao dia lavaka any aoriana rehefa avy eo dia harary ianao, aloha aoriana, aloha aoriana, aloha aoriana. Avy eo io masiso be ohatran'ny trondro maina, tsy ho sitrana haingana io ary ny fanafody hohaninao dia hamotika an-driry kalapiso kely. Mitandrema izany ary ho an'ny lehilahy koa hilaza mimaolamôla sy mipingapinga hoe za tara madama dia atao ilay izy, tsy izay. Raha ohatra ka hoe te hankafy ianareo, za zany tsy manery, izay tianareo ihany io, raha ohatra hoe te hankafy, afaka mampiasa ianareo raha tianareo, resahiny madama ka mazoto izy dia atao, rehefa tsy mazoto izy tsy atao. Fa ny voka-dratsiny izay ilay lazaiko izay, voan'ny angatra ianao raha ohatra ka hoe miaraka amin'izao karazana, fantatrareo ve ilay olona amerikana, mpihira milaza amerikana nahafaty an'azy ange resaka sida e? Ka tsy hitarina lava be izany an, fa taloha moa izany ilay mbola môlamôla daholo ny olona dia izay fa amin'izao izany efa be dia be izao ny hery fiarovana mba mila miaro isika mba tsy te mba tsy te harary ihany koa fa ianao rehefa miditra mandeha marary ianao miditra hopitaly dia fonosan'ny dokotera dia ny anao no be indrindra koa raha tsy manam-bola. Vao omaly izao nisy annonce ilay mahakasika ilay hoe olona marary tsy manana enti-manana raha tsisy vola dia eo ianao maty mitsitra. Ka noho izay hisorohana izay zavatra izay ry tompoko, tsinjovy ny ho avy. Ho an'ny vehivavy tsy voatery hanaikinaiky fahatany an'ny lehilahy foana ndry a! Fa rehefa tsy tian-dry ilay izy dia ajanona. Zay ve? Ho an'ny lehilahy koa mila tonga saina elah fa tsy hoe ndeha terena madama nefa iza rehefa tsy mazoto. Tsy lalam-piainana izany. Mazotoa.